Mascosa eo amin'ny sehatry ny fifandraisana ara-diplomatika ny gadona teto Madagasikara tamin'ny tsisy andro any tolakandro tsisy ny ministra lefitra ny sinoa misana ny rarambahiny raha ny fantatra mofo dia iompana bebe kokoa amin'ny fiaraha-miasa eo amin'ny sehatra diplomatika eo amin'ny firenena malagasy sy sinoa no anton'izao fitsidihana izay ho tanterahany ity manam-pahefana eto an-toerana ity izao. Delegasiona manam-pahefana sinoa no tonga androany tolakandro tao amin'ny serana mpiara-manidiny vato. Ny ministra lefitra misana ny rarambahiny, Andriamatoa Zhang Ming, no mitarika ity delegasiona izay hitsidika an'i Madagasikara mandritra ny efatr'andro ity. Ny lafiny ara-diplomatika no asiana votoatin-dresaka bebe kokoa mandritra n'ity fitsidihana ity ary nentina indrindra namafisana ny fifandraisan'i Madagasikara sy Chine raha nambaran'Andriamatoa Zhang Ming. Entina ampisehoana ny vahoaka malagasy fa tsy manary azy ireo ny firenena sinoa ary vonina hifanometanana amin'i Madagasikara amin'ireo tetikasa fampandrosoana isatsokajiny hoy hatrany ny ministra lefitra sinoa. Nandritra ny fifampiresahana kosa dia nitondra ny teniny filoha Ery Rajaonarimampianina ho tonga soa eto Madagasikara amin'ny ministry ny raharambahiny vonjimainka Andriamatoa Victor Manantsoa. Naneho ny fanomana ny firenena malagasy ny firenena sinoa ny nambarany ary mbola hisy lahadinika ho tanterahana entina andiniana izay fomba fiara-miasainy. Amin'izao fotoana izao dia manambahiny manakaza isika malagasy à la personne ny vice-ministre des affaires étrangères ni République populaire de Chine. Ni fanjakana chinoise zany dia tonga eto maneo ny faliny amin'ny nafitahana somasara ny fifidanana indrindra fa ny fifidanana ny président république ary fanehoana an'izay ny atoiavy amin'ny vice-ministre chinois des affaires étrangères eto ary vonina araky voravorazany teo ny anapy isika malagasy amin'ny resaka fampivoarana ara-ekônômika. Nisy arak'izany ny feona filoham-pirenena malagasy tamin'ity ministra lefitra sinoa ity teny amin'ny lapam-panjakana teny avy loha.